Nanao akory ny examen? 0 sur 10. Haha, oh, ahoana tsara hoe ry Benja? Question atao tena question mbola tsy nianarana mihitsy, nefa zareo miteny hoe niveau grande section. Ezany cahier? Eto. Zaranao sy nahazo moins 0 sur 10? Moins zéro kosa tsy miexiste. Satria sy nampoizin'ny vazaha hoe existe gn'olo sagnagna manahaka anao. Mivandravandra fahatany avao ny masony. Quand je parle, tu baisses les yeux et tu ouvres les oreilles. Eny. Est-ce que c'est clair? C'est clair comme la politique malagasy là. Ndao ny correction hataosika miaraky. Question banale an'izany. C'est quoi le mâle de la poule? Polo. Polo. Ay, manino tsy nahi le mâle de la poule Marco Polo? Sa hanao sy nihina maraindray tan-dakilasy tany da mieritreritsy te hina pâte Apollo? De inona zany? La réponse, le mâle de la poule, c'est le porc. Ah, tsisy zay. Mba hainao moa ny niveau-ko. Première des derniers de la classe. Resaky jalousie nahavoaroaka anahy tao. Nefa zareo zao tafavoaka daholy. Question 2. La devise malagasy. Liberté, égalité, fraternité. Malagasy, métis idiote là. Ah, hita amin'ny fiainana andavanandro avao ne zany. Ka zay le devise nampianarin'ny monsieur Thomas de la Croix anay. Ao, sy voafansiky somme de la Croix anao hinaniky io? Liberté, fraternité, tintintintin. Anao demande de nationalité vazaha. Hita amin'ny fiainana isan'andro egny ane zany. La devise malgache, c'est porter plainte, garde à vue et atsiafaha. Madame Ramavo Ardrakotosoa Nirina aina ny teno fa igny prof de malagasy. Anarana re zany. Agnara gasy mba misy dikany fa tsy manaka ny de la Croix anareo, du puits, du bas, de là haut, de là bas. Aleo koa ry zarahy karaha anareo, ry Moustapha, ry Mohamed, ry Ibrahim, ry Karim. Ary neny plutôt musulman? God is just a one. Remember zay. Tsy nampisiko ahy tena anglais kosa mama. Zany vokatsoa fitenoan'ny hirany Bob Marley fa tsy hoe nanananana olo joby olo joby. Tsy anatin'ny calendrier. Tsy anatin'ny calendrier ny Shredan indray zao mama no malaza. Drazakao Shredan, ampidiro agnatin'ny calendrier nao hoe ho vonony endriko zaho androany. Fa vita ve? Ny momba anao fa vita. Pays qui collabore avec Madagascar. Mifanohatohana tsy ho lavy dia nataoko hoe l'Afrique. Eh, samby goa mifampitata, samby tsy mahay milomagno mifampitao. La Chine ve sa la France? Afrika vao madame miharo tsy da miaraka mijoboka, miaraka midoboka. C'est l'Italie sagnagna. Hitanao drapeau nereo reo lahy mitovy io? Repas principal des Malgaches. Mba hoentiko ampatavitavy azy dia nataoko hoe riz cantonais. Vita matavy misy le 0 sur 10 ka. Repas principal des Malgaches, c'est la faim.